Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana indray no anorana anao ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny 3 andro manaraka. Ato anatin'ny 3 andro manaraka dia hibahan-toerana kely indray aloha ny tsokan'ny rivotra avy aty atsimo atsinanana, izany hoe amin'ny ankapobeny dia hanao volon'andro ririnina ny toetry ny andro eto Madagasikara, indrindra moa fa aty amin'iny ilany atsinanana afovoan-tany sy afovoany atsinanan'ny nosy no tena ahitana taratra izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia efa somary mandrahondrahona aty amin'iny ilany atsahany afovoan-tany manontolo indrindra, toa ka misy orana malefaka aty amin'ny tapany atsimo Sava, mahazo any Ambatosoa sy Analanjirofo ny faritra atsinanana ka hatraty amin'ny Vatovavy iny. Ankoatr'izay aloha dia aty andrefana misy ny masoandro mibaliaka. Tolakandro kosa indray dia mitoetra hatrany izay orana malefaka izay aty amin'ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, aty amin'ny faritra Atsinanana ka hatraty amin'ny Vatovavy. Mbola mandrahona hatrany ny nasany afovoan-tany sy aty amin'ny Alaotra Mangoro. Ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana ary ho an'ny rahampitso dia somary midina ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany manodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius, morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius raha toa ka 29 ka hatramin'ny 34 degré celsius any amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Any Maevatanàna moa no mafana indrindra raha ho an'izay rahampitso izay 36 degré celsius. Toetsika ho amin'ny sabotsy kosa indray dia somary mahazo vahana kokoa ny tsokan'ny ala izay satria dia mbola andrahona hatrany amin'ny ankapobeny ilany atsahan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro ary mety hanana erikerika ny vao maraina. Aty amin'ny ilany atsahanana kosa dia mitoetra hatrany ny orana malefaka ho an'ny Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ka hatraty amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Atsinanana. Mpandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana sabotsy kosa dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 21 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 26 degré celsius eo eo ny mafana indrindra ary morontsiraka andrefana manodidina ny 31 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro kosa dia ny tontolo andron'ny alahady ao mbola mitoetra hatrany ny tsokan'ny ala izay andrahona mety haran'erika na manjombonjombona ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny Alaotra Mangoro sy ny Razanany afovoan-tany. Aty Amorontsiraka Atsinanana misy orana malefaka, aty amin'ny Sava, Amboatsoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana. Ny ankoatr'izay kosa dia efa ndimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny alahady manodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 no mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany. 25 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana, manodidina ny 33 ny morontsiraka andrefana, any Maevatanàna hatrany aloha mafana indrindra 34 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao manaraka indray. Veloma.